tompoko lasy tompoko vavy tonga soa atao anatin'ny fandaharana gasy mafoaka ary misaotra anao izay manjoatra ny televiziona malagasy. Ny vahintsika androany atao anatin'ny fandaharana dia tsy iza fa hitsantagaela ramamontosoa. Ny réseaux sociaux a fosfor change no afantarany maro azy. Ankoatr'izay anefa dia betsaka ny talenta ananany ary isany mampiavaka azy ny fitiavana manampy olona. Iza moa igaela dia arahantsika atao anatin'ny fandaharana ny mombamomba ny fiampiainany andavanandro. Izy no tsantagaela ramamontosoa tovavy iraika amin'ny 30 taona monina eto Antananarivo renivohitra. Ny fitiavana mizara zavatra amin'ny hafa maimaim-poana no ahafantarany maro azy. Isan'izany ohatra ny fampianarany teny anglisy amin'ny tambajotra tserasera izay tsy andoavam-bola amin'ny alalan'ny voice for change. Ny miara mianatra anglisy tsy vitany hoe fandaharana zaraina isan-kerinandro. Manampy antsika hiatrika mitahotra ny fizaranao. Ny tena nahafantaran'ny olona an'ilay izy izany hoe fampianarana teny anglisy isan-kerinandro. Fa tsy izay ny tena hoe ny atombohany tsy voafetra ny fianarana teny anglisy izany nozaraiko a. Fa tena indraindray ary tena mizara ohatra ny hoe fanararoatra opportunité maneran-tany ahafahan'ny tanora malagasy mandray anjara. Misy ihany koa fandaharana nizarako ny hoe ohatra ny ahoana ny tontolon'ny olona manana fahasembanana. Misy ohatra izao horonantsary ny foroniko a, olona tsy manana tongotra izy nefa mahay milomano, olona tsy olona marenina izy a nefa mahay mandihy be. Tiako fantatra ny fiarahamonina izany hoe indraindray ny zavatra eritreretintsika olombelona tsy voatery mitombona foana. Dia tiako omena sehatra izany ny olona rehetrarehetra satria zare sy lahatra hoe sika olombelona rehetrarehetra na zazakely na olodehibe na tanora na lehilahy na vehivavy a dia manana zavatra tsara azo zaraina amin'izao tontolo izao daholo na iza na izy a na inona faripananana na inona faripananana. Dia izay ilay voice for change raha ohatra ka afoezina. Isan'ny antony nahatonga ny gaela manome maimaim-poana ny zava-misy ny anany taloha tany an-tsekoly ka nahatonga aza ny safidy hanao zavatra tsara eo amin'ny fiainana. Amin'ny mantsy ny teny dia fomba iray entina mamono na mitondra aina ho an'ny olombelona. Ny zavatra ny ainako hatramin'izay ka hatramin'izao izany dia resy lahatra hoe zavatra izay ratsy ny ainako a tsy tiako atao amin'ny olona dia izay zavatra tsara ny ainako koa dia tena hoe tsy antriko ny izarana azy amin'ny olona mba hahafahany misitraka n'iny hatsarana iny ihany koa. Dia tambola kely a isan'ny hoe ny aina izany hoe hitanareo misy mpampianatra ohatra manompana ahako mandatsa anahako miteny maratra be anahy. Nitsatoka tato am-poko iny tena hoe lasa natonga anahako lasa nalahelo tsy te hivenana an-tsekoly intsony zavatra ohatra izany. Dia nisy koa nefa ny karazan'olona tena hoe fehezanteny tokana tena niteneniny taminahako no tena lasa niraikitra tato am-poko sy tato an-tsaiko a tsaroako foana zahako na lehibe zao ra lasa nanovana natonga anahako lasa narisika hiatrika amin'ny fiainana natonga anahy lasa tia ny hafa lasa natonga anahako lasa manana fomba fijery miabo lasa pozitiva be. Ny tiako tenena aminareo hoe teo izany no naharesy lahatra anahy hoe ay marina ke tsika olombelona tia vavantsika amin'ny teny ity na zavatra soratantsika arany a dia afaka mitondra fanovana goavana be amin'ny fiainan'ny hafa anankiroa ihany mety ho vokatra iny na tena lasa mitondra aina tsara be ho an'olona manova ny fiainany mandrakizay ny zavatra mety tenenao na dia tenikely tenenao fotsiny ary na amono azy mandrakizay lasa malahelo izy noho iny zavatra nytenenao iny. Dia izay natonga ilay fomba fisainako hoe manomboko izao za dia ny zavatra teneny vavako a zavatra aloko ny vavako rehetra sy ny teny soratany tanako na amin'ny tambazotra sosialy io na miezaka miresaka ato an-trano na minamana na na mampiarabe lany dia tena hoe miezaka mieritreritra an'izay foana hoe mety hitondra soa ho azy ve ny zavatra teneniko sa tsy raha ohatra fantatra hoe tsy hitondra soa ho an'ny olona dia aloko tsy miteny. Tanora miavaka igaela satria nanoloan'ireo tanora malagasy marobe dia izy no voasafidindry zareo amerikana nahazo vatsim-pianarana nankany ivelany. Nandritra ny somme Chicago dia nitantara momba ny fiainan'ny olalovany ity tovavy ity. Amiko manokana aloha dia tena tsoroko anareo hoe tsapako hoe fahasoavana tsotro izao nahalany anahy isitraka an'ilay vatsim-piofanana maneran-tany ireny. Ohatra amin'izany ny ali a izay fantatry ny sasany aminareo angamba na Mandela Washington Fellowship dia ny faharoa indray a Obama Africa Leaders. Ny hafatra tena voaraiko izany rehefa mandray anjara amina zavatra ohatran'ireny dia hoe tsika tanora tsy tokony hanambany tena satria nataoko hoe zanaka olona tsy malaza ary mety hoe tsy zanaka olona mpanefoefo mitovy amiko. Za tsy mpanefoefo ny dadanay a nefa ny safidy Andriamanitra hoe izany no
tanora afrikana ny solotena Madagasikara nandeha tany amin'ireny fireneny ireny andeha anovo fahalalana mba hahafahako vao mainka manampy ny tanora aty amin'ny taniko. Tsapako izany hoe tsika rehetrarehetra manatantara dia afaka mitondra fanovana na aiza toerana misy atsika na aiza dia tsy tokony hanambany tena hoe satria izahako tsy manambola dia tsy ho tafa amina zavatra ohatra izany, satria izaho tsy manambola dia tsy afaka ny anampy ny hafa. Diso izany a manomboka izao dia fantaro hoe raha zavatra vitako ilay izy dia azonareo tanterahana ihany koa. Ny tiako tenena hoe raha manana nofonareo tena mafy be aomponareo, manana lalana Andriamanitra raha ny hevitry manokana io a ahafahana manatanteraka ny zavatra iny amahatanora mpitarika anao na aiza sehatra misy anao na aiza sehatra misy anao, fa ny aloha izay hoe amahatanora malagasy mpitarika ahy izany no nahalany tamin'ireny sehatra ireny aloha. Tamin'ny heritaona dia zavatra mbola tsy naposika ihany koa voasafidy izany za andeha iresaka momba ny tantaram-piainako tany a Chicago tany Etazonia nandritra ny fotoana fohy a vatsy mpiofanana izy io ny foron'ny ekipan'ry Barack Obama mba hahafahana mame sehatra ny tanora manerana ny Afrika sy manera-tany mihitsy moa izany satria tsy afrikana rery izay no tany fa misy breziliana, misy olona avy any amin'ny firenena maro karazany ihany izara momba ny tantaranay. Fandraisako ho anjara tamin'izay dia niresaka momba ny fifoazako teo amin'ny fitiavako an'i Madagasikara, naninona izany ho lasa tia Madagasikara, inona nahatonga anahy lasa resy lahatra hoe amahatanora malagasy aza afaka mitondra ny anjara briky ho an'ny fireneko. Tsy fireneko fotsiny loha voalo tsy ny fireneko aloha fa anjara briky no ato an-tokantrano a ho an'ny namako a, ho an'ny manodidina anahy, ho an'ny fireneko a, ho an'izao tontolo izao. Tsy nanano sarotra ny gaila ny fandehanany tany Etazonia satria dia tena mafy tsara ny teny anglisy ny tenany, tsy dia hoe manambola be namonjena sekoly ifehezana ny teny Shakespeare nefa ny vehivavy fa ny fahasahiana sy ny fahavononana ary ny fitiavana ilay teny no nampiary ny avetrany. Efa ela izany no nankafian'io teny anankiray io nefa mitovy amin'ny olona karazany be dia be dia indraindray ianao miteny hoe ka izany tsy manambola andehanana any Amerika na any Angletera ohatra e, ka izany tsy manambola andehanana amin'ireny sekoly tena malaza hoe tsara ireny. Izaho koa mitovy amin'izay tsy nanambola fa izao ny risipoko tena ambony be, ny fitiavako te hay an'ilay teny ambony be, dia ny lasany zavatra rehetrarehetra nataoko mba hahafahako mahay an'io teny io a tena lasa tsy apozina zavatra tsy apozina. Ohatra kely teneniko anareo tsy mampirisika anareo anao an'ity a fa tantarako ny ainako manokana ilay izy dia tsy afeniko aminareo. Izaho mantsy tsisy ohatra hoe amerikana na kanadiana iresahana nefa mila miteny izany ianao vao mahay. Dia misy fotoana izahako miaraka amin'ny namako imezany zareo eny Analakely eny na ohatra rehefa mandeha eny amin'ny toerana eny ka mahita olona miteny anglisy, olona tompoteny miteny anglisy dia manatona tsy menatra mihitsy, sasabe ahy izany amin'izay lafin'izay. Izay anisany a dia izaho koa karazany olona mampirisika an'ny olona foana hoe aza maka sarotra reto a fa izay zavatra anananao ampiasaina mba hahafahanao mivoatra sy hahafahanao mianatra zavatra anankiray. Teny anglisy ny resakitsika eto a amin'izao izao tambazotra sosialy be dia be na tsy manana ohatrany hoe tsisy credit internet ianao hijerevana YouTube a feno ny karazana horonantsary ao amin'ny Facebook ao afaka anaovanao fikaroana. Jereo na tsisy azonao ary amin'ny voalohany zavatra isany nataoko izany. Izaho tena tia ny teny rery ato an-trano a na hatramin'izay ka hatramin'izao ny fianakaviako mahita ana amin'ny teny rery foana, tsy menatra satria fantatro hoe raha tsy ampiasaiko ilay teny tsy hahay mihitsy a. Izay izao karazany zavatra nataoko a dia izaho koa tena farak'izay mankafy an'ilay resaka mozika, olona tia mitendry mozika hitako hoe ny zavatra tianao ampiasao mba hahafahanao mahay zavatra ihany koa. Ataovy amin'ny teny anglisy ny zavatra tianao. Raha ohatra ianao tia mikotrana be ohatra dia tokoa dia kotrana amin'ny teny anglisy jerena. Raha ohatra ianao tia mivavaka dia tokoa dia baibolinao avadio amin'ny teny anglisy avy hatrany. Raha ohatra ianao tia milomano a jerevo ohatra amin'ny Facebook ka ohatra ny ahoanany fikotranana milomano amin'ny teny anglisy. Tiako tenena aminareo hoe izay zavatra tianareo a avadio amin'ny teny anglisy fotsiny ihany. Ianahy zao izay no nahaizako tsikelikely an'ilay teny a anisany nahaizako tsikelikely an'ilay teny moa izany e. Isaky ny alarobia gaila no mandefa mitambajotra tserasera ny fampianarana teny anglisy mahamaim-pona io amin'ny YouTube raha isaky ny alakamisy kosa no anaovan'izany amin'ny Facebook. Ny fitaovana kely izay misy eo am-pelatanana no ampiasain'ny Gael, ny ordinateurany ihany no ataon'ny kamera. Manao voaofana feo lafika amina dokam-barotra ihany koa ity tovavy ity. Des Malagasy brillent dans plusieurs domaines, aussi bien dans le pays qu'à l'étranger. La production a décidé de les faire connaître à leurs concitoyens, en tirant leurs portraits. L'émission se base sur les actualités parlant de ces Malagasy maéri.
Voafaka baka tamin'ny taona valo sy roa arivo no nanomboako nanaovana feo lafika na voaof tamin'izany fotoana izany. Dia amin'izao fotoana izao isan'ny fidiram-bolako ny fanaovana an'io zavatra io izay tsy napoziko mihitsy ihany koa. Hitanareo ilay feo amin'ny dokam-barotra na amin'ny haino aman-jery amin'ny télé sy radio dia na aty Madagasikara na any ivelany, fa ny any ivelany moa ohatra hoe ny olona mpanjifa ny feo izao any Amerika na any Angletera na ny Inde ohatra izao. Miompana kokoa amin'ny resaka film documentaire no iantsoan'zareo anahy. Fa ny eto Madagasikara matetika dia resaka dokam-barotra foana aloha no ataoko amin'ny télé sy radio. Saika nifandraika hatrany amin'ny teny anglisy ny asa ataony Gael, ka ankoatry ny fampianarana dia manao speaker ihany koa ny tenany. Isan'ny zavatra ataoko ihany koa ny mizara anatin'ireny atrikasa ireny, atsony olona matetika izany mandray anjara miteny ao anatin'ireny zavatra ireny. Ohatra hoe tamin'ny maly ohatra izao nandeha nanentana atrikasa anankiray miresaka fiarovana ny tontolo iainana izay. Indraindray ihany koa izaho koa asain'zareo mizara momba ny hoetry ny ahoana ny ainako an'izany hoe tanora mirotsaka tsitrapo izany. Ohatrany ahoana na tonga anara satria miaraka manao zavatra amin'olona manana fahasembanana. Ohatrany ahoana ny anamboarako ny fotoanako anatin'ny iray andro ohatra satria olona be zavatra tao be nefa mbola mahavita ihany hoe mandamina ny fotoanako amin'ny maha olombelona anahy, amin'ny maha vehivavy anahy, amin'ny maha zoky anahy, amin'ny maha zandry anahy. Isan'ny toetra mampiavaka ny Gael ny firotsahana tsitrapo. Izaho sy ny firotsahana tsitrapo dia tena lasa hoe tantaram-pitiavana hafakely mihitsy satria tamin'ny 5 sy 8 arivo no nanomboan'izay. Izaho dia karazana tanora hoe tena tsy tia amin'ny Madagasikara mihitsy taloha, tsy nanam-pitiavana hoe hijanona aty amin'ny Madagasikara. Nefa moa izany ao anatina fianakaviana tsy manam-bola hoe andehanana aiza ivelan'ny Madagasikara andeha ho aiza. Dia ny zavatra anankiray izay nanovany lasa fomba fisainako io hoe tsy voaterika izahako hankahala ny fireneko fa afaka mity amin'ny Madagasikara. Ny firotsahana tsitrapo no nanovan'izay. Tamin'ny 5 sy 8 arivo nakany amina tanàna anankiray tany Ivato izay izaho dia nanampy tanora tsy raha ohatra mijery ny fiantraikan'ny zavatra nataoko tamin'izany mety hoe tsy nisy dikany tamin'ilay olona nampiany fa tamin'ny kokoa ilay izy no lasa nanova ny fomba fisainako hoe kisy tanora kamboto mitovy amiko ireo zaza ireo nefany tao anatin'ny adiny iray no niarahana tamin'izareo lasa feno fifaliana. Hitanao izany hoe mirana zareo niara ny lalao tamin'izareo dia lasa miramirana be izany. Tamin'io fotoana io no nanomboako ny rotsaka tsitrapo nanomboka tamin'izay dia tena tsy te hitsahatra intsony hoe andeha hanampy ny mpiarabelamiko amin'ny alalana ao anatina sehatra be dia be. Tamin'izay dia lasa nandeha nankany amina fikambanana karazany be dia be, fikambanana teto an-toerana daholo fa ny sasany mety hoe ny mahasoivohan'zareo ohatra any ivelany tany Angletera na tany Amerika. Miompana amin'ny resaka fanabeazana, resaka mozika, resaka fahasalamana, tena tamina sehatra karazany be dia be. Teo no nahalala ny tenako amin'izay hoe aika izahako mahay mifandray amin'ny ankizy, aika izaho mahafinaritra ny tanora rehefa miresaka amin'izareo. Teo izany lasa nahafantatra ny tenako ihany koa. Izay ilay izy hoe tsy vitany izany ianao rehefa mirotsaka tsitrapo hoe manampy ny hafa fa na ianao amin'ny maha olanao ihany koa lasa mitombo anatin'ilay izy. Erika, Andriana, Magali, Enzo, Marianne, Evelyne. Toy izao kosa ny fahitan'ny zandriny vavy ny toetra ny Gael. Gael olona farak'izay tena perfectionniste be dia olona tena olon'ny fo dans le sens hoe izay zavatra rehetrarehetra ataony tena hoe miainga amin'ny fo daholo rehefa ohatra rehefa tesitra izy dia tena tesitra, rehefa tena faly izy dia tena elle peut pas s'empêcher de tena mikikika be sy ilay falifaly be ireny tena dia olona tena tia olona. Tena tsy mandainga ilay zavatra ataony amin'ny partage amin'ny réseaux sociaux andreny fa tena reflect anazy tsara mihitsy na eo amin'ny fianakaviana na amina zandry amin'ny mahazandry anahako tena présente foana izy amin'izay zavatra rehetrarehetra ataoko hatramin'izay. Elle donne 200 ans tena rehefa hoe zavatra rehefa tiany ilay olona sy tiany ilay zavatra ataony dia tena s'investira be izy na ara-potoana na ara-pitaovana na rehetrarehetra. Dia izay ilay mbola mirevenir amin'ilay hoe olon'ny fofona any izy rehefa zavatra tena tiany na olona tena tiany nanaovana zavatra dia ataony amin'ny fony iny dia tena tsy akendra tsy zavatra tena hoe manakaiky ny perfection ilay izy. Resaka timing, resaka tara, resaka hoe tsy mirespecte fotoana tena zavatra fa tena farak'izay mampahalergika anazy mihitsy io nefa izay sisy tena tsy mitovy mihitsy ny satria izaho tena olona somary taratara lava izay dia tena folahany miezaka mamolaka tsikelikely sady miezaka manaraka ny exemple any koa moa satria tena important ilay izy ny tena marina dia izay.
Rehefa tsy miasa I Gael dia mitendry mozika sy milomano no fialamboly tena ankafiziny. Izaho tena be fialamboly be fa isan'ny zavatra tena ankafiziko tsy foko mihitsy ao anatin'ny iray andro dia ny mozika. Anisan'izany fitendrena zava-maneno, gitara sy piano tena tiako aloha na dia hoe tsy haiko be ary ilay izy. Dia ankoatran'izay izaho koa tena mankafy ny lomano, tena hoe nalefanareo anatin'ny rano ela be eo ary tena vitako mihitsy ny tsy mivoaka satria tena tiako be ilay izy. Ankoatran'izay izaho koa tena tia be resaka sakafo, fanamboarana sakafo rehefa manam-potoana. Tiako be ihany koa ny manoratra, tena hoe mankafy manoratra manokana mihitsiny. Satria izaho olona tena manana fomba fijery miabo be, tena hoe pozitiva be, dia tena tehizara amintsika rehetrarehetra hoe tena zava-dehibe ny tsy fitsetserana amin'ny fiainantsika, ohatra hoe voafetra ny fananana, tsy manana vola dia tsy havitan'izao, satria izaho tsy manana fahafahana nandeha ho ary dia tsy mba totosan'ny nofinofoko, tsy tanteraka arak'izay niriny foko ny nofoko, satria izaho izao dia tsy tanteraka amin'izao. Aoka izay ny fieritreretana zavatra ohatra izany. Tantaram-piainako mihitsy no tsapako hoe nanaprofo anahy hoe na dia olona tsy manana tena hoe nanana rehetrarehetra ary tamin'ny fiainana dia tena hoe nahita lalan'Andriamanitra hahafahana nitondra anahy na natanteraka ny nofinofoko tsy kelikely. Ny zavatra rehetrarehetra izany tena hoe azotsika ampiasainy mba hahafahantsika mivoatra. Zavatra kely anananao hahafahanao mivoatra fa tsy voatery hoe anana izao zavatra goavana be izao vao afaka ho tonga amina tanjona anankiray. Tompoko lahy sy tompoko vavy, tapitra ny fandaharantsika. Mankasitraka anao nanaraka ny Gasy Mafoaka hatramin'ny farany teto amin'ny televiziona Malagasy. Ny lesona azo nitsoaina tamin'ny alalan'ny fiainan'i Gael dia izao: na tsy manana ny ampy aza ianao eo am-pelatananao dia aza atao sakana velively izany anatrarana ny vina na anatrarana tanjona iray eo amin'ny fiainana. Dia mankasitraka antsika rehetra, manome fotoananao indray ny tenako amin'ny herina no toy izao. Mametraka ny veloma finaritra, tompoko lahy sy tompoko vavy.